Vatimpana etni pasteur Barbier Kristina. Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta ry havana, ary mbola ampitomboina amintsika hatrany ny fahasoavana omby ampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, ary koa ny fampiraisana miaraka amin'ny fanahy masina. Anio manana afatra amintsika ny Tompo, ka izany indrindra nampitondrana ny lohatenin'ny fampahirezana amin'ny teny ity hoe ny afatra farany. Manoloana ny soratra masina, filazantsara izay mivelatra eto ambany masontsika dia iondrika ivavaka isika. Raha io misaotra anao zahay satria tsy takatry ny saina tokoa ny fitiavanao sy ny famindramponao. Mbola nanomezanao anay izao tombonandro lehibe izao, ahafahanay manisa ny andronay sisa dada malala izay ny an-danitro. Amin'ny alalan'i Kristy Jesosy zanakao, manatonana ianao ankehitriny, midera ny fahatsaranao, manome voninahitra ny anaranao, satria ianao rery no afaka manombo ny tombonandro iainanay amin'izao fiainana izao. Koa dia misaotra anao zahay, misaotra indrindra Jesosy, nandidinao an'ireo miaramila ny lanitrao, itoby manodidina ny toerana misy anay, endre ny fahalebiazanao, endre ny herinao, endre ny fahatsaranao, endre ny faharetanao aminay zanak'olombelona Jesosy malalako. Tsy mendrika izany indrindra Tompo, manatonanay ianao ampanetretena, manantona ny tongotra masonao araka ny teninao tokoa hoe avaosiko isa-maraina ny famindram-poko aminareo, dia indreto izahay mitondra ny tenanay malemy, tsy tanteraka, mpanota Tompo, mba hodioviny ilay rano masina nanatsaka teo Kalvaria Jesosy, sasao amin'ny rano iso zahay Tompo, andray ny famindramponao sy ny famelan-keloka avy aminao amin'izao maraina izao Tompo malala. Ankehitriny koa Jesosy, tsy ny velominao ihany, fa indro koa ianao vonina hamelona ihany koa ny fanahinay Tompo malala, ka te handroso sakafo maraina ho an'ny fanahinay Tompo malala. Ka dia taio zany teninao zany Jesosy, nombany ty mpanompo tsy mahasoa ianao Tompo, izay notendrenao indray androany izarana zany teninao zany. Ka sio koa ny fosy fanahinay tsirairay avy Jesosy, andray fampahirezana feno avy aminao, ary hitombo fahalalana tsara any Jesosy Kristy Tompo amin'izao fanarahanay anao zao. Dia misaotra Tompo malala, fa ny teninao mantsy tsy milaza fa mangataha dia omena ianareo, mandondona dia hovoana ianareo, ny dera ary ny haja, ny laza, ny voninahitra, ny hery, ny fahefana dia ho anao rery ihany zany. Rehefa mipetraka amin'ny seza fiandrianana masina sy ny zanak'ondry ho anao efa hatramin'ny taloha zany, anao ankehitriny ary ho anao mandrakizay. Amen. Araka ny teny izay voalaza momba ny lohahevitra dia ny hoe ny afatra farany. Dia jerevantsika ary ny filazantsara ny Kristy Jesosy nosoratan'ny Matthieu toko 7:20, toko 7:20 andininy 5:20 ka hatramin'ny 20. Teny efa henontsika matetika zany ary fantatsika reny na dia mikipy aza ny masontsika. Fa kina ny teny amin'ny anaran'ilay nitsangana tamin'ny maty, Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ary ny mpianatra 12 dia nankany Galili ho any amin'ilay tendrombohitra nasain'i Jesosy alehany. Ary noho ny nahita azy izy dia niankohaka, fa ny sasany nianahana. Ary Jesosy nanantona dia niteny taminy ka nanao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandehana ianareo dia taovim-pianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo, ary indro izaho momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amen. Araka an'izany teny izany ary havana dia efa nitsangana tamin'ny maty Jesosy araka n'izao teny izao. Vita ny raharaha izay nanirahany ray azy, ary izao izy dia tsy maintsy andao ny mpianany araka ny efa voasoratra, dia hiditra ho any amin'ny voninany. Ka dia tahaka ny olona mandeha lavitra moa zany, dia tsy maintsy mametrapetraka ny zavatra rehetra tamin'ireo mpianany izy.
Ny nataony talohan'izao dia nasainy nakany Galilea ireo mpianatra, fa tany mantsy no nanombony Jesosy voalohany ny fampianarana, ka dia any koa no hanaperany izany fampianarana izany, sady any koa no misy ireo sakaizany maro any Galilea izany. Dia efa niandry azy tao izany tao an-tendrombohitra anankiray izay nasainy Jesosy alehany izy ireo. Ka raha vatany vao nahitany Tompo ary ny apôstôly dia niakohaka izy. Fa ny toetrany izay hitany tamin'izay manko dia mendrika hiankofana tokoa ny Tompo, satria izy tokoa no Andriamanitra ary fatany atsapany amin'izay zany rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy. Fa ireo mpianatra sasany vao izao kosa izy no nahitany Jesosy taorian'ny nitsanganana izany dia nihanahana fotsiny eo zareo. Gaga izy nahitany Jesosy ary nahita koa ireo mpianatra niankohaka teo anatrehan'i Jesosy, ary dia nanampina azy ireo izany Jesosy, ary dia nanome azy hafatrafatra faraparany alohany hiakarany. Ka izany indrindra zany no jerevantsika indray ampaherezana anao amin'izao maraina izao. Inona ny zavatra raha dinihana zany dia inona ny zavatra napetrapetraky ny Tompo. Misy adidy lehibe sy sarotra izany, ary dia amin'ny voalohany eo moa dia fantatsika fa adidy izay andefasana an'ireo mpianatra ireo zany any amin'ny faritra izay raha maha-olombelona zany tsy ho tratrarina mihitsy zany fa ny firenena rehetra amin'izao tontolo izao no anirahana zany. Firenena rehetra, tsy misy hoe aty Jerosalema ihany nareo na ary ihany amin'ny faritra voatondro any fa firenena rehetra. Ka izany faritra zany dia efa nampilazain'Andriamanitra ny mpanompony zany hatramin'ny testamenta taloha. Hoy mantsy Jehova tamin'ny Mesia hoe omeko holovanao izy ny jentilisa, ary ny farany tany ozy ho fanananao. Iankohaka eo anatrehanao izy ny firenena samihafa, hanjaka hatramin'ny ranomasina ka hatramin'ny ranomasina any lalany izy, ary hatramin'ny ony ka hatramin'ny farany tany. Ary naveriny tamin'ny mpianany zany. Hoy izy mantsy an'ireo mpianany hotoriana amin'ny anarany ozy ny fibebahana sy ny famelan-keloka amin'ny firenena rehetra. Ivero angery havana zao halehiben' izao adidy sy hafatra navelan'i Jesosy zao, fa tsy avela, tsy ho tratra ny zany hafatra izany ny farantany rehetra, ary toy izany koa ny firenena rehetra eran'izao tontolo izao. Betsaka ny raha tao zany eran'izao tontolo izao. Eny samy raha ny azo tokoa ny asam-pirenena rehetra ry havana malalaka amin'izao tontolo izao ty. Fa zao mbola tsy misy lehilahy iray ny hevitra ny hoe asana zany hoe raha eran'izao tontolo izao sy amin'ny firenena rehetra zany afa-tsy Jesosy Kristy avy any Nazareta. Koa dia didy sy hafatra tsy roa amantany ary zany ary miohatra izay tratrany sain'ny olona no heverina sy anirahana ny olona ny mpianatry ny Tompo ho vitaina ry havana malala. Fanontaniana, iza no iraina? Eto dia iza no lazain'i Jesosy eto? Vitsy loatra ny olona tenen'i Jesosy eto. Mandeha ama ianareo hoy izy. Nefa iza ireo ianareo reo ry havana malala ao amin'ny Tompo? Ireo dia izy 12 izay tambany vohitra sy mpanarato sy ry mpakatrondro ireo no mididiny tsy ampisalasalana hanao izao asa raha lehibe izao. Mahagaga ny alehiben'ny raha nasaina hatao voalaza eto ry havana, fa matalanjona koa ireo havitsininy ireo apôstôly, ireo mpianatra izay asaina hanao zany raha lehibe zany. Hafa dia hafa amin'ny fanoana izao tontolo izao. Raha mampitatra fanjakana zany izao tontolo izao ty, izay tsy maintsy mivonona izy amin'ny folo alin-day sy ny fitaovana rehetra vao say manomboka zany raha zany. Fa ny azy kosa, ny an'i Jesosy kosa dia ny kely no ampiasaina.
ny kely no ampiasainy ry havana. Araka ny voalazany tsy amin'ny hery ozy izy fa amin'ny fanahy. Ny kely no ampiasainy dia izay ny voalazany any amin'ny Korintianina any. Toko Korintianina voalohany toko voalohany ny 5:20 any milaza hoe ny adala amin'izao tontolo izao no fidiny ozy hampahamenatra ny hendry. Ny malemy n'izao tontolo izao no fidiny hampahamenatra ny mahery. Ny varazana amin'izao tontolo izao sy izay fanevateva no fidiny ry havana. Fa izay natao ho tsy misy aza mba hahafoana ny misy. Izany hoe amin'ny kely zany no tonga arivo, tsy miankina amin'ny ataotsika ny tabataba ny maro fa toy ny hakely ny voatsinampy, toy ny fiasan'ny masirasira ao amin'ny koba. Izany kely izany, ny vitsy, ny varazana, izany no ampiasan'Andriamanitra ry havana malala ao amin'ny toky lehibe ho antsika mihitsy izany ry havana amin'ny maha-kristianina antsika. Izany hoe mahatalanjo manitsy hoe olona tahaka an'iza sy ahoana ity iran'Andriamanitra ty ry havana. Tsy nisalasalan'ny apôstôly fa dia nandeha izy araka ny havatra izay nomeny mpampianatra azy. Tsy nanao diabe izy ireo fa samy miezaka nanao izay araka ny tandrify azy avy ry havana malala ao amin'ny tompo. Eny ry havana, inona no raharahary, inona no raharah tao? Mazava zao tenin' izao fanaovana mpianatra ozy sy fanaovana batisa no raharah tao. Amin'ny fitoriana ny filazantsara mantsy no hitaomana ny olona tsirairay hanantona ry havana. Filazantsara no hotoriana ka dia mifanandrify tsara amin'ny izay ilain'ny fonoana sy mangetaheta izany ry havana. Ary ny antony dia ny hanaovana azy ho mpianatry ny tompo. Zay no raharah atao, hanaovana azy ho mpianatry ny tompo ry havana. Ny fototry ny fampianarana dia ny hanana ny fahalalana sy ny tandremany ary hanarahany izay fantany dia tsy iza zany fa Jesosy avy any Nazareta. Raha tsy manaraka olombelona, manaraka ny Jesosy. Ny fahalalana ny tena no mpanorota very aloha. Dia sy ny nataony Jesosy hanafaka azy amin'izany hoe nijaliany sy nafatesany ary nitsanganany tamin'ny maty izany izany no zavatra raharah voalohany hoentina hambara ry havana malala. Rehefa ampitsara ny fahalalany an'izany ry havana ka maniry ho mpianatry ny Jesosy tokoa izy, dia eo izy mangetaheta atao batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ary amin'izany no andraisany ny marika amin'izay mampianatry ny tompo azy sy hanamboarana azy hanana amin'izay koa toetra fomba mampanao mendrika izany mpianatra izany. Raha mibebaka marina izy dia voasasa madio afaka amin'ny fahotany dia lasa olom-baovao izy ary dia tafaray amin'Andriamanitra Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Eny voavondry izy noho ny finoana noho ny finoana izay azony tamin'ny fanavotana nataon'i Jesosy Kristy ho azy. Tsarovy ry havana, tsy ny ampianarana halala ihany no mampianatry ny tompo azy ry havana, fa zao ny ampianarina azy koa hitandrina izay rehetra koa nandidiny ny apôstôly azy ireo araka ny voalazan'i Jesosy izao. Koa tsarovy ry havana malala fa ny fahalalana, ny fahafitanany batisa dia tsarovy tsy ampy anefa zany amin'ny maha-kristianina mpianatry ny tompo atsika, fa ny fitandremana koa sy ny fahanarahana amin'ny fitondran-tena sy amin'ny toe-piainana rehetra izay anendren'ny tompo azy, izay ampianariny tenin'Andriamanitra azy, izay koa no ahafantarana fa mpianatry ny tompo izy ry havana malala ao amin'ny tompo. Tsarovy ry havana fa ataony Jesosy ho sekoly ngeza be mantsy ity zao tontolo izao ity.
Ka dia ny olona rehetra tsirairay zany no kendren'Andriamanitra araka an'izao afatra izao ho tafiditra ho mpianatra. Dia izao ny batisa no anamarinana azy aloha ho tafiditra ao. Ary dia iza no mpitarika? Ny fanahy masina no mpitarika. Fa ny apôstôly sy ireo mpanompon'Andriamanitra mahatoky, ireo no mpampianatra. Dia ny tenin'Andriamanitra zany no boky ianarana. Ny faripahaizana kosa dia izay andidin'ny tompo ao amin'ny teniny. Ka raha tafaray amin'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina zany isika ka manao araka ny teniny dia mahatratra ny faripahaizana. Ary dia izay mahatratra izany amin'ny andro fahafatesana ry havana dia afindra lakilasy lehibe sady ambony lavitra dia any an-danitra izany. Koa tsarovy ry havana, tsarovy fampianatry ny tompo isika rehetra izao. Ka manahoana ny fahazotoana tompoko? Manahoana ny fandrosoana? Tsy amin'ny fahalalana ihany fa amin'ny fitandremana koa ny teniny izany. Manahoana ny fananana ny zavatra ianarana? Complet ve ny fitaovana? Ny baiboly, ny firana, sy ny sisa. Manahoana ny fahazotoana makany ampianarana? Mazoto mivavaka ve isika? Mazoto ve isika ry havana mihaino ny tenin'Andriamanitra? Raha tonga aminao ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra miantso anao hianatra, manahoana isika? Manahoana ny fikendrenan'ny ahatratran'izany maripahaizana izany ka ho azon'ny tompo ilazaina hoe midira ary amin'ny fifalian'ny tomponao? Eny ry havana malalo ny tompo. Satria zany tsika zany manana fahefana izay nomen'Andriamanitra zany tsika hoe nomeko anareo koa ozy ny fahefana. Manana ny fahefana sy rehetra fa izany fahefana izany dia an Jesosy aloha zany voalohany ka nampindramina fotsiny tsika. Ilay manome zao didy zavatra izao dia milaza tokoa izy eto hoe araka an'izao teny henitsika zao hoe efa nomenay ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Zany no lazainy hita amin'izany ary fa manana fahefana sy hery tokoa Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta izay maniraka antsika amin'izao tontolo izao. Koa tsy misy mahazo misakana an'izany sitrapony zany ry havana. Tsy misy na aty an-tany na any an-danitra fa azy zany. Izy ny tompony fahefana. Izy ny tompony lakile. Tsy ilay mpihira iny ny tompony lakile ilay mpihira mpanakatao amin'izao tontolo izao iny fa Jesosy ny tompony lakile. Ka tsy maintsy ho tanteraka ary ity didy sy hafatra ity. Fa sady manana fahefana rehetra izy no hiahy sy karakara ny hirany koa izy araka ny tokony izay nomeny. Inona ny tokony nomeny Jesosy? Amin'ny faraparan'io ary hoe indro izao momba nareo ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao i Jesosy. Ny tanina ny tompo ary dia momba ny apôstôly momba ny mpianatra hatramin'ny zavatra rehetra tanterahany zany ny fahagagana sy ny famantarana nataony. Tsarovy ny ry havana malala amin'ny tompo. Tsy lavina fa tamin'izany andro zany anie tsy mora ny enjenany ny apôstôly tamin'ny torin'ny teny sy ny fampianarany nafatotra izy, natao an-trano maizina izy, norarana mihitsy izy tsy hampianatra sy hitory ny anaran'i Jesosy. Nefa zao ampahirizako anao ry mpitory filazantsara hafako sy namako nefa izao ny tompo dia nomba azy. Ka tsy nety raiky tahotra mihitsy izy fa vao maika sainy laza miariary mihitsy hoe Andriamanitra tsy maintsy ekena noho ny olombelo le zany nge nataon'ireo mpianatra ireo dia ny tenin'Andriamanitra zany nandroso maneran-tany hatrany Jodia, Samaria, Azia, Minora, any Eropa any hatrany amin'ny farany tany. Dia nitombo isa hatrany ny iraka, ny faritany atratrany, ny firenena rehetra nanaiky ampianarina. Ary dia betsaka ry havana, betsaka tena betsaka ankehitriny ary efa ny kontinanta rehetrarehetra dia efa mahafantatra daholo ny anarany zany Jesosy Kristy avy any Nazareta izany. Ary dia hita tokoa fa momba ny heran'i Jesosy ry havana malala.
naiza ary naoviana ilay manome ny fahefana sy ny rehetra ny an-danitra sy etỳ tany dia miaraka amin'ireo mpianareo ka efa saiky ny antsasaky ny firenena rehetra ambony tany inge zao dia efa tonga mpianatry ny Jesosy avokoa ry havana vaovao lehibe sy mahasoa zany ampahirizana antsika hoe aza reraka amin'izany iraka izany nefa mbola tsy mangina io afatry ny Jesosy io ankehitriny fa mbola ao koa ny firenena mbola tsy mahafantatra azy havana izany no tokony iklezatsika aina mahereza namako andao foana amako na andray ny olona na tsy andray ny olona aza mijery ny isan'ny olona ao am-piangonanao ianao fa izao amin'izao andro faran'izao koa ny Andriamanitra dia manavaka ny vary sy ny tsy mpifarifary tadidio zay eny fa na dia mpiray W aza dia ny ray ho raisina ny ray tsy ho raisina na dia mpiravavy mpitoto vary aza ny ray ho raisina ny ray tsy ho raisina eny fa na dia mpivady aza ny ray ho raisina ny ray tsy ho raisina amin'ny andro farany hanavaka ny ondry sy ny osy Andriamanitra fa ny anjarako sy ny anjaranao dia tsy tahitaitra amin'izany fa zao ataovy efao ny adidinao koa farany ariavana malalo amin'ny tompo raiso ny fanahy masina ka aoka isika hanomboka tahaka ny apôstôly vitsy izy ireo fa tsy nijerijery an'izany fahavitsiana zany izy ireo mitafia hery hafa koa dia tao amikoa ny olona rehetra manodidina atsika ny kristianina rehetra misy koa kristianina anarana fotsiny ihany ny jentilisa manodidina atsika ampianary foana hitandrina zay rehetra nandindiny tompo anao amin'ny maha kristianina anao amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra anao dia nididiny Jesosy Kristy tompo ihany eny no ho filamina tsy misy anantsika kristianina ka dia ho tonga mpianatry ny Jesosy avokoa ny ry havana ny firenena rehetra ary dia engany ilay efa nomena ny fahefana sy ny hery rehetra any an-danitra sy etỳ tany any no ho mpanjaka tokana amin'ny foamam-panahy ny olombelona rehetra noho ny amin'ny asa izay tanteranao noho ny amiraka izay aniranao dia voninahitra Andriamanitra ray ny ahafoana ny elo fa kosa ny andovaniny izao tontolo izao ny fiainana mandrakizay dia ilay toerana tenenin'ny tompo hoe izay toerako no itoeranareo an'ilay nitsangana tamin'ny maty an'ilay voaomby teo amin'ny hazo fijaliana sy nitsangana tamin'ny maty ny voninahitra fa antsika ihany kosa ny fanarahana ny hafany fa hoy ny tompo androany hoe ilay hafatra farany efa aotsika ny adiditsika ho voninahitra Andriamanitra ray rery any sy Jesosy Kristy zanany izay namiraka atsika haleloia amen ivavaka asika ry havako tompo Jesosy io misaotra anao dia misaotra anao tokoa Jesosy malala amin'izao teny mampahery anay kristianina zao Jesosy misaotra fa nifidy anay tokoa ianao tsy nijery ny varazana ny ambany toetra tsy nijery ny malemy ianao fa nijery ianao Jesosy malala ny mpanomponao tsirairay avy tsy nijery ianao Jesosy tompo ny fahalemena ananay fa naniraka anay ianao Jesosy satria tianao daholo ny olombelona rehetra anefa ny adidy masina izay vitanao tetỳ tany mba ho tohizanay Andriamanitra misaotra tompo fa niantsoanay malemy ianao misaotra tompo fa niantsoanay adalan'izao tontolo izao tokoa nisy anay taloha dia natsoanao tompo hanitatra ny ambainday ny fanjakanao Jesosy zava-dehibe tokoa zany Andriamanitra mankasitraka eny fa na dia izao olona niranao zao mpanomponao nitory ny filazantsaranao zao avy tany amin'ny sisiny ane Jesosy ka niranao zany Jesosy ny fifaliana ty anapika isan'andro isan'andro mbola notendrenao Jesosy tsy nitanisany reny adalako ianao fa mbola naniraka satria tianao zahay Jesosy malala tianao zahay tompo avotanao hitondra ny anaranao tompo malalako izay rehetrarehetra zao koa Jesosy ka dia metezanao tompo malala mba nahiatrany anatin'izany mety misy fahalemenay asa jerenao zany Jesosy ifonanay ibebanay tsy fahomby azanay amin'izany asa izany mety ao koa ny hakamonay mety ao koa ny falainanay ao koa Jesosy malala mety mbola mamatotra anay tsirairay avy Jesosy malala koa ifonanay sy ibebanay zany raha izay mpitory ny filazantsaranao zay kristiana no sakana tsy andraisan'izao tontolo izao ny famonjenao Jesosy fona tompo
mifona Jesosy mila paladianao. Kanefa ndrehetra izay Jesosy mbola manaiky hiranao. Ka te hindra aminy ako ny teny Isaia mpaminany hoe inty aho, hirao zahay Jesosy malalako ady atafio-anay ny hery araka ny voalazanao Jesosy mba ho tonga mpianatra tokoa ny firenena rehetra. Misaotra Jesosy, misaotra fanahy masonao ho dera mandrakizay ny voninahitra raiso am-pinoana ary ry kristianina malala itsodranmasina zay ho tononona amin'ny anaran'i Jesosy Tompo avy any Nazareta manao hoe fa Andriamanitra ray naneraka ny zanan'ilay tokana hanendry antsika ho mpianany satria fitiavana izy araka ny teny fitiavana mandrakizay no nitiavako anao. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo izay milaza amiko sy aminao isanandro hoe ataovy ampo-anao ny fahasoavako ary ny fiadanan'ny Tompo mihoatra noho ny fahalalana rehetrany ameny votsy ny fanahintsika isanandro andehanantsika isanandro amin'ny fifaliana sy ny fiadanana. Mandehana hoe Tompo amin'izao herinao izao aza matahotra aza mivadi-po ny Tompo aza merikerika foana fa izao no Andriamanitra ny Tompo mampahiry anao ary mitantana ny tanakavananao amin'ny tanakavanany famarinako. Ay any anao ny Tompo ka tahaka nombako ny Mosesy mpanompoko no ombako anao any koa. Ino zao hoe Tompo mampanareo manjakariva ary raha-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao ho tanteraka aminay iny izany teninao izany Jesosy ho anao ry ilay mipetraka amin'ny seza fiandehanana masina sy ny zanak'ondry. Ho anao ny saotra, ho anao ny dera, ho anao ny voninahitra ny hery sy ny fahefana ny voninahitra sy laza mandraka izay ho anay kosa Tompo ny fanompona anao ninona hitranga ninona hidona na ho nona na ho voky aina ny fetra. Aleluia, amen.